ity ny tantaran'i Jesosy izay niseho 4 arivo taona lasa izay. Tsy haintsika ahoana ny nahafantariny ankizy ny marina ny amin'i Jesosy fa mety ho tahaka izao angamba. Nisy nahitanareo ve? Tsisy. Ianao? Tsisy ngamba. Ndao are. Tsy rarako izay lazain'i Benjamina. Izaho mihitsy fa Jesosy dia androrahan'Andriamanitra. Satria ve izy nanao fahagagana mety mazia daholo angereny e? Ay, dia ahoana no anazavanao izany? Izay indrindra ary joelona tsy hazavaina izany. Andriamanitra irery ihany no mahay fahagagana. Ohatra mampahiratra ny jamba ve? Ye! Tsisy inoako izany na dia kely aza. Za mino. Sara, maninona ty ianao? Adiniko ny namana any ampondrako. Eniko nareo miresaka an' Jesosy dia mba te halala izay lazainareo ah. Inona ny fantatrao ny amin'i Jesosy? Betsaka, bebenay mahafantatra ny Maria mamany dia ny tantarany amin'ny tamiko izy. Nahaterahany sy ny sisa. Tena tsara ilay tantara ah. Maria dia mipetraka tany Nazareta. Tsy mbola nanambady izy fa fofombadin'i Josefa. Ndray andro Andriamanitra naniraka ny anjely Gabriela. Aza matahotra ry Maria, fa efa nahita fity tamin'Andriamanitra ianao. Hitoe jasa ianao ka hitera-da ary ny anarany ataonao hoe Jesosy. Ahoana anao tonga izany? Zao manko virgine. Ny fanahy masina ho tonga ao aminao. Noho izany, ilay masina ateraka ao dia atao hoe zanak'Andriamanitra avo indrindra ary tsy hanapataperana ny fanjakana. Natahotra ilay anjely ve Maria? Raha misy anjely tonga miresaka tena matahotra aho. Dia ahoana toyony? Aoka ho fantatrareo eto Nazareta fa araka ny didiny. Namoaka didiny fanjakana fa tsy maintsy misoratra anarana any amin'ny tanàna nahaterahany avy ny olona. Ohatry ireny manisony amin'ny taratasy ireny. Ary Josefa sy Maria koa lasa nakany Betlehema, toerana nahaterahany. Rehefa tonga tamin'ny Betlehema ry zareo, dia feno olona ny tanàna sy ny toerana rehetra. Dia vokefa ho teraka izy ka mila tany amin'ny finanam-bilona sisy Josefa nahita toerana ipetrahana. Ohatry ty ve? Tena ohatr'izao, dia iny alina iny Jesosy no teraka. Ary nisy mpiandry-ondry tany an-tsaha tamin'izay. Teo ampiandrasana ny ondry ry zareo no nisy anjely niseho tampoka. Mpamonjy niteraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida dia i Kristy Tompo. Tonga dia lasa ry zareo nijery le zaza. Teo amin'ny finanam-bilona izy no natory. Va toatra ity famahanako ampondry ity izany ah. Rehefa teraka izy, dia nentin'i Maria sy Josefa tany am-piangonana, tany Jerosalema. Ary izy ireo nahita lehilahy tena tian'Andriamanitra, antsoina hoe Simeona. Tompo, alefaso andeha am-piadanana amin'izay ty mpanomponao, araka ny teny nambaranao. Andriamanitra mantsy nampanantenan'i Simeona, fa tsy maintsy ahita an'i Jesosy izy. Fa ny masoko efa nahita ny famonjenao. Zaza nofidian'ny Tompo ity. Ny Tompo ania hita ianareo. Ny Tompo Jesosy, izy no efa nifidian'Andriamanitra melan'ny olona rehetra. Naiza noho ny zavatra ratsy noeritreretiny, nataony sy noteneniny. Ireo no antsoin'Andriamanitra hoe ota. Zany hoe zazakely izy aloha dia lasa olon-dehibe, tsy mba ankizy mety izany. Tena ankizy izy ka. Hoy bebe hoe tamin'ny Jesosy 12 taona hono dia nentin'i Maria sy Josefa taty Jerosalema izy. Tena andeha tany am-piangonana izy ary niresaka tamin'ny olona sy ny mpampianatra. Mba zanankizy ary tiany manontany toy izany. Avy any Nazareta izy ary neverinay niaraka taminay. Mamela azy amin'ny hafanam-pony.
avy eo jesosy nody niaraka tamin'ny dada sy nenina rehefa ny lehibe izy dia neendry isan'andro koa iloha sa rehetra tsy maintsy totofana indray andro jesosy nankany amin'ny havana hitsaonina mpanao batisy nanao batisy ireo olona te hankatohan'Andriamanitra tsaonina natao ny batisa koa i jesosy ary ny olona nahareo feon'Andriamanitra avy any an-danitra ny teny hoe ity ny zanako malalako izay sitrako dia inona no nataony avy eo nanomboka ny tety tanàna izy nampianatra ny olona ny momba an'Andriamanitra manahoana niverina tany Nazareta jesosy toerana nahalehibe azy nankany am-piangonana izy indray andro ary nasain'ny olona namaky ny tenin'Andriamanitra ny anjininy vakiny dia milaza fa fandaharan'Andriamanitra ny aniraka an' jesosy mba ho velona mandrakizay ny olona miaraka aminy ny fanahin'ny tompo no ato amiko fa nanositra hitory vaovao mahafaly amin'ny mahanitra izy ny raha iny aho hitory fanafahana ampigadra sy fahiratana mijamba sy alavako ireo olona izay ampahoriana ary anambara fa avy zao ny andro izay amonjen'Andriamanitra ny vahoakany mainteny izy zany tanteraka eto androany zany soratra zany araka ny rerareo teo tanteraka hoe ny soratra mesiany angeny manatanteraka izany e nasaiko anareo ahoana moa izany tsy misy mpaminany dia nitoy ihany ny tantara nandeha tany amin'ny ranomasiny Galili jesosy hampandrosoeny amin'ny lalina ny sambonareo dia latsao ny aratonareo azonareo azy an-drano mpampianatra nandritry ny alina izay ny asa mafy fa tsy nahazo na inonenina kanefa noho ny baikonao dia latsako ihany ary ny arato Jakob John Jakob John aksiyony samy tianareo dia ampizahay any ane tsy mety eny mpananareta vafeny mino fa tamin'izay dia fantatry Petera fa jesosy ny zanak'Andriamanitra nefa natahotra izy satria betsaka ny ratsy efa vitany tsy azo mihitsy hoe nahoana ny olona masina sady mahery tahaka any jesosy dia afaka handray ny mpanota tahaka azy tompo miala amiko mpanota ihany manko aho aoka izay nitahotra ndeha amin'izay ie za koa andeha Zako. veloma mandra-piona ary taiza no ry Benjamina tany amina manao tany indray eny tompoko tany koa ve Kaleba eny tompoko efa nitenanao foana aho tsy araka amin'iny ankizy iny ka dada fantatrao fa ny dada ny meminy foana ny tantaran' jesosy dia maninona mino isika fa Andriamanitra dia efa mpanjaka mahero antsika ny dada namanao mino fa zany olona teraka ao am-pihinanam-bilony izany ilay mpanjaka tsy mitombony izany ary raha marina ny dadany Kaleba jery Benjamina ary aoka izay na amin'izany resaka izany
eny tompoko. Ny ratsy fanahy aoka afony lalany ary ny tsy marina afoiny heviny ary aoka izy verina ho amin'ny tompo ary ny tompo amindra fo aminy fa amela heloka tokoa izy fifaliana no ivoahanareo fiadanana no hitondrananareo. Iloha ingeza ny trangandroany e tany ao tsinona inona izao e jesosy nampianatra any amin'ny fitiavan'andriamanitra tao am-piangonana feno olona tao an-trano sy tany ivelany tia hahita azy daholo ny olona. Jesosy fijery hoe azafady le vavitokako hoe tompo hoe iantrao hoe voarombey folo taona manko izy zao ary efa ho faty azafady andao re oka izy Senge Jesosy maty zanakao aza sairanina antsony ny mpampianatra aza matahotra meno fotsiny dia ho velona izy. Anaka foaza lehoana razazavavy. Hoay, tena marina ve zany? Teny izany mihitsy tsy fantatra reo koa fanararana izy e. Hozy izy dadanay hoe Jesosy ny nanamina ratsy toetra ary mpanota daholo ny zareo. Ie, marina zany satria tsinona Jesosy tisy mikarakara ny olona rehetra nizany izy. Dadanay zao ny tantara tamiko ny amin'ny Matio akanyetra daholo ny olona izay tonga ao tanàna. Avy anaraka. Matio dia iray amin'ny 12 no fidiany Jesosy ho mpianany. Ireo ny namany tsy misaraka aminy rehefa mandeha mampianatra ny amin'Andriamanitra izy. Toko Simona izay natsoina hoe Petera, André rahalahin'i Petera, Jakob, John, Philippe, Bartolomeo, Matio mazava ho azy, Tomasy, Jakob iray sy Simona ray hafa koa, Jodasy rahalahin'i Jakob sy Jodasy Iskariota. Ahoana ny atadiavanao an'izany rehetra izany? Mahay be izy an? Zany ve ianao koa tsinona toa adalako. Tsy adala zany Tondro no ny apondrany. Avelao namako masika. Izy ny masika izy. Avelao izy. Ya, izy ny nakanahy ianao. Ay, marary zany. Vao maika io marary tsy diovina. Fa nisy inona? Avy niady izy. Tsy nantany an'le ahy. Azafady. Niady tamin'ny Kaleba. Resaka ny Jesosy zareo makao mivalantry fisara foana zareo. Efa notenaiko ianao fa tsy misy zava-tsoa azonao amin'izany resaka Jesosy izany. Tsy mpanjaka antsika izy ary tsy ho za mihitsy. Dada, nefa mieritreritra hoe mety izy mihitsy zanak'Andriamanitra. Aok'izay! Tsy masika loatra amin'izazy iny ve ianao? Tsisy an'izany. Tsy ho elako io dia lamina. Reko mantsy fa atao misy mpamadika honiny amin'ireo mpanaraka an'i Jesosy ireo. Ara marina izany. Tsy ho ela dia tsy hanahirana antsika intsony izy. Tiavo ny fahavalo.
azo sosoa zay tsy tianareo sofrano zay manosina anareo mivavao an'izay manisy ratsy anareo raha misy mamely ny takolakao iray atolory azy koa ny ilany ary raha misy maka ny lambanao avelao azy koa na ny akanjonao azy meo zay rehetra mangataka aminao raha misy maka zay zavatra efahanao aoka mba tsy hotakinao aminy ataovy amin'ny olona zay tianareo ataon'ny olona aminareo mba tiako fantatra io lehilahy io everinao ve fa izy no lay Messi Ina ty lazaina amin'ny hoe Messi efa resany zany tanam-piangonana Messi lay nampanantenaina dorany izy to sakafo be hitanao le fagagana nataony Jesosy tsy mampino e fakahazo amin'ny mpamoritra sy ny mpanota maro izy fa maninona eto izy io asako raha mpaminao ny tokoa ty dia nahalala ny toetra ny vehivavy mikasikasika azy io ary dia ho fatany ny mampanota azy fantatra tokoa ty vehivavy tiry Simona zao no lazaiko anao nisy olany indram-bola tamin'ny mpanjanabola ny iray nakadina dimanjato ny ray dimapolo samy tsy nanan-kandoavana izy ireo ka nafony ireo trosa kizy amin'ireo no tia azy kokoa ataoko fa tokony ho ilay anankiray namoizany be mariny zany jereo io vehivavy io nandroso teto an-tranonao aho tsy nimenao rano anasana ny tongotro fa ny tongotro voasasany tamin'ny ranomasony ka ny fahony tamin'ny volondohany nandray ahy ianao tsy mba nanoroka fizy tsy nitsahatra nanoroka ny tongotro hatry ny dirany ianao tsy nanositra dilo ilo ny lohako izy kosa nanositra ilo manitra ny tongotro ka lazaiko anao be fitiavana izy satria voavela ireo eloko abetsaka nataony fa zay amelana kely dia kely fitiavana kosa voavela ny eloko rehetra ny finoanao nahavonjy anao ka mandehana atao azafady etsy ataoko atsangory mahita anao zao hitako Jesosy voako ty mpamafy mba mafy ny vo ka raha namafy izy ny sasany latsaka amoron-dalana ka vohosiny olona kanjo dia nohaniny vorony reny ny sasany latsaka teny ambony vatolampy ka raha nitsimiko reny dia indro nalazo satria tsy mba ampy amandona ny sasany kosa latsaka tamin'ny tsilo ka niarana riry tamin'ny tsilo dia nigejainy sasany latsaka tamin'ny tany tsara sady tsara fitombo mibetsaka vokatra namoza atoendy toy izao ary ny hevitr'ilay fanoarana ny vo dia ny tenin'Andriamanitra ny vo zay latsaka amorony lalana tsy izy firenandre mba avy ny devoly ka nanaisotra ny teny taompony izy ireo fa andrao manjary mino izy ka tonga voavonjy ny vo zay nalatsaka ambony vatolampy kosa dia ireo zay mihaino ny teny araka hafaliana no andresany azy
tsy maritra ny finoana satria tsy mifototra lalina ka raha tonga ny andro ny fakapanahy dia mihemotra izy ny vozy izay nilatsaka tao amin'ny tsilotsizy firozena eno fa ny aiasy sy ny arena ary ny fafinaretamandalo no avy ka mangeja azy any ka tsy mahavanim-bo ary izay latsaka tamin'ny tany lonaka dia ireo izay naino ny afatra ambaraka amin'ny tany izany amin'ny fola avirary sy tsara ary mamokatra amin'ny paharetana izy aiza foninareo mahafinaritra ity ohatriny ity natana efa ianao tonga any Jesoa ho tonga aty ve izy efa velany tanàna izy ndao sika ho any ndao any e zafady fanamonanao benjamina mamela mpampianatro raha vao ny vahoaka andeha ahafahany mamonjy ireo tanàna kezitrano an-tsay ty manodidina mba hitato fandriana sy anina fa toeran'efitra ity aoka ianareo no anome raha misy hoaniny ka nga tsy azan-drano rosy mofo 10 ihany zao no misy isaorany ianao ry tompo andriamanitray mpanjaka an'izao tontolo izao izay nampavokatra ny tany mba ho anay tsy mahampeny mbola tsy mino foana ve ianao fa Jesosy ny zanak'Andriamanitra fa taiza ianao dada lazaiko anao ny tena marina nandeha nijery an' Jesosy daholo izay nahoana tsy mampino na dia tamin'ny masoko aza trondro 2 mofo 10 dia novay no tonga sakafon'olona be dia be iza malala Jonatana mety izy tokoa ny Mesia
ary to manomboka mino zany adalàny zany koa ianao. Inona nataonay? Ahoana ny soratra masina? Ahoana ny fandraisanao ny heviny? Tiavo ny tompo Andriamanitra ao. Amin'ny fonao rehetra, ny fanahinao manontolo, amin'ny herinao rehetra, ary ny sainao manontolo. Ary tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Marina ianao, dia ataovy ary zany. Fa iza ny namako? Nisy lehilahy iray nidina avy any Jerosalema ho any Jeriko. Kanjona sy ny jiolahy. Nendahany kapony saiky maty vao navelany. Sendra nisy mpisorona kosa tamin'izany lalana izany. Raha nahitana lehilahy izy dia nidify ka lasa nandalo azy fotsiny. Toy izany koa ty levita iray izay tonga teo an-toerana. Natazana andra lehilahy izy dia nidify nandalo azy fotsiny. Fa nisy kosa Samaritana namakivaky izany lalana izany ka tonga teo aminy. Fa honena ny fony rehefa nahita an'ity traboina. Dia nanatony ilay Samaritana ka nameny feriny izay norarahany divay sy diloilo. Natainginy teo amin'ny ampondra ny rahalehilahy ka nety no karakaraina atao amin'ny trano bahindry. No ny apitso nomeny vola denariy roa ilay tompotrano dia niangavia ny karakara azy. Fa rehefa miverina aho izy dia honerako izay rehetra laninao mihoatra noho ireto. Ka iza tamin'izy telo ariky ny hevitra ao no nanjary namandraina sy ny jiolahy. Ilay anankiray ny antso azy. Ndeha ary manaova toy izany. Avelao ny zaza anatona ary aoka mihitsy sy andrara azy reny. Fa anto azy ny fanjakany lanitra. Lazaiko anareo tokoa. Na iza tsy handray ny fanjakan'Andriamanitra toy ny andraisan'ny zaza izany dia tsy hiditra ao amin'ny akory. Nazovy mandray ty zaza ty amin'ny anarako, izaho no raisiny. Nazovy mandray aho, mandray izay naniraka. Fa ny kely indrindra aminareo ny lehibe indrindra. Fa nisy inona daholo zany? Jesosy avy any Nazareta no mandalo zao. Jesosy! Ry zanaky Davida! Mamindrafo amiko e! Inona ny tianao ataoko aminao? Ny mba hiratry ny raha e. Mahirata. Ny finoanao no nahasitrana anao. Mahiratra aho! Mahiratra aho! Amin'andro tokoa ity lehilahy ty. Ny tompoko sy mpampianatra vonjeo aho. Tareo amin'ny lalana marina izay tompo. Ie, mahita azy koa. Ino izy e? Manino eo ambony eo koa io rangahy io? Fokely izy tsinona dia tsy mahita. Midina faingana ry Zakaiosy. Fa any aminao ao an'io tsy maintsy miatrano. Marina hoe? Ahoana no alalany an'i Jesosy? Tsara izy zany a, matsiro a. Mofo kely azafady. Mofo. Mbola isotro. Mbola isotro anao? Tsara. Kindro, omeko ny atsasaka ny fananako ho an'ny manitra. Izay zavatr'olona azoko ampitaka dia olerako aminy inefatreny avy. Tsy nampoiziko indray, ty mpamoretra mamerina ny etrana anainy, tsy mampino.
anio ny famonjena dia tafiditra eto fa ity lehilahy ty koa dia mba taranaky abrahama fa ny zanak'olona tonga hitady sy hamonjy ny very. Indro sika hiakatra any Jerosalema ho tanteraka any izay rehetra lazainy mpaminany amin'ny zanak'olona fa atolotra eo an-tanany jentilisa izy sady ho ison'ireo ary isetrasetrano ka mbola ho rano mihitsy ho kapoiny sy ovonoiny fa amin'ny andro fahatelo dia hitsangana. Manao Sara? Manao? Why? Tô misy zavatra miova ato izany? Ye, tsy ao le ampondra Sara. Tsy hoe tsy ao, fa nampindra amik'olona. Ampondra ny titiny atao inona? Teneny ny mpianatra ao angina. Lazaiko anareo fa raha toy ireo mangina dia ny vato mihitsy indray no hanomboka hiantsoantso. Dimy, enina, fito, valo, sivy, folo, roapolo, raika amby roa, roa amby roa, telo amby roa, efatra amby roa. Fa magnino Jesosy tezy? Ataony zareo tsena fivarotana amin'ny fiangonana natao hivavahana amin'Andriamanitra. Voasoratra hoe ny tranoko atao hoe trano fivavahana, ianareo kosa manao azy zoy ny mpangalatra. Io lasa nakeny amin'ny ody. Sakano e, sakano e. Kely loatra zany. Ataovy betsaka e. Eno ianareo, io mpitondra teny io nanome be mihoatra noho izy rehetra. Fa ireo rehetra eo dia izay ambombava no nakany mba harotsany atao fanatitra. Fa izy, na dia tena fadiranovana azy, dia ny fivelomany rehetra no narotsany tao. Mpampianatra, fantatray fa marina ny teny sy fampianaranao. Fantatray fa tsy misy fizahatavan'olona ao aminao, fa ianao mampianatra ny olona momba ny lalàn'Andriamanitra. Lazao, ahoana mety ve nandoavanay hehitra ho an'ny Empereur Romanina sa tsy mety zany? Tandremo tompo, fa tianao fandriana ianao. Aseho ihany vola denari. Vola madinika. Sary sy anaran'izy moa ireto. Averena amin'ny Kaisara ary, zay rehetra ny Kaisara. Ary ho an'Andriamanitra, zay rehetra n'Andriamanitra. Inona no valina izany? Zany ataony izany? Tô mividy sakafo amin'ny Paska izy izany. Ny riko ny ara-mihinana aminareo zao Paska zao alohan'ny jaliako.
fa lazaiko anareo za tsy napasika intsony manam-patanteraka izany any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Isaorana ianao ry Tompo Andriamanitray, mpanjaka an'izao rehetra izao, izay nampavokatra divay avy amin'ny voaloboka. Raiso tika ifampizaroanareo. Isaorana ianao ry Tompo Andriamanitray, mpanjaka an'izao rehetra izao, izay nampavokatra mofo avy amin'ny tany. Ity ny tenako izay omena anareo, izao no ataovy fahatsiarovana. Ity no ilay fanekena vaovao amin'ny rako, izay alatsaka ho anareo. Nefa indro ny tanan'ilay an'olotra fa miaraka amiko eto am-pihinanana. Zanak'olona moa tsy maintsy ho faty arak'izay nitendren'Andriamanitra, fa loza ho an'izay olona madika azy. Sanatry. Sanatry. Tsy ho tanteraka izany. Lazao izay mpamadika Tompo. Tompo, voninao anaraka anao hatrany am-pontsy, ary ara-maty aminao. Izao ry Petera, tsy mbola haneniny akoho an'io dia fa intelo sahady ianao nandao tsy mahalala. Efa nanapa-kevitra ny loha olona. Jonatana, inona? Tao hifarana hatreto ny fanjakan'ilay antsoina hoe mpanjaka. Ity mihitsy ny hafatra avy amin'ny olona. Iray amin'ireo mpanaraka an' Jesosy atao hoe Jodasy Iskariota mantsy dia nanaiky hanampy amin'ny fisamborana. Fianarana fanarahandry zareo tamin'izany. Tsotra fotsiny, volafotsy 30. Ary an'io alina no isamboran'ireo an' Jesosy ary tsy velany ho afaka mihitsy. Tsy izany ka. Jodasy? Fandroana ve no amadianao ny zanak'olona? Tompo, amely amin'ny sabatra fa izahay. Angana, sambory izy. Aoka izay. Angana, sambory izy. Toy ny sambotra jiolaza to fiavina romorongo fiadiana anatona. Teo kianja ny tempoly aho isan'andro kanefa tsy nisamborinareo. Fa izao no raha voatendry ho anareo. Ka anjakan'ny herin'ny maizina. Sambory izy. Tily fitafian'ny Andriamanjaka. Fihinan'io hoe ny zavatra hitrango. Amonjy anay ve ianao ry Andriamanjaka? Ianao ve no amonjy anay? Ity koa niaraka tamin'i Jesosy. Tsy malala azy raha matoa. Hitako niaraka izy ireo. Ianao koa anisany reny. Tsy anisany aho.
tsy salasalana fa niaraka tamin'ny ty rangahy ty izy raha teo moa galiliana mba ihany e tena tsy fantatro izay isa zavatra tena tianao lazaina natana fa misy inona ry benjamina jesoa ilozany nazo azy doaka ny ankizy sasany fihinan'io zay ny amely fihinan'io zay hamely anao manaraka aoko zay hoy aho eto amin'ny fitsarana izy ndao lazao ianao ve no mesia raha ilaza aho tsy no ahakory ianareo nefa raha notaniako ianareo dia tsy mba hamaly ahakory tsy ho ela intsony ny zanak'olona dia hipetraka eo akavanan'ilay Andriamanitra mahery ianao ary ve no zanak'Andriamanitra izaho tokoa no izy iza manome azy fahefanay lazy zay isika mihitsy no efa nandre izay namarany dia hoentina any Pilato izy aleo izy hoany netiny zareo any amin'ny Pilato izy Pilato izy no masika indrindra amin'ireo mpanapaka Roma efa be dia be no novonoiny teo amin'ny hazo fijaliana ndao ary aniny eto ianareo amin'ity andro vao maraina tratranay izy io nanodina ny sain'ny olona nanakorotana tao ankianjan'ny tempolo koa izy ina ny saza-piarina aminy meloa izy tsy hitako izay tena eloko ity lehilahy ity tsy hitako hitanay fa meloko izy mandrara ny olona tsy ndoetra amin'ny amperora manao ny tena no mesia mpanjaka e mpanjaka ianao ve no mpanjaka ny jiosy voalazanao tany Galiliny nanombohany ary izao izy tonga aty tany Galilia Galiliana nga izy moa raha izany aleo reo da no hitsara azy tsy mbola eto Jerosalema ihany ve izy eto any amin'ny Herôda lazainao iza moa ny tenanao izavy ireo antsoinao hoe mpianatrao lazay ny maro fa mahay fagagany ianao
mba anaovy hoe tompoko nanodina ny vahoaka rehetra izy mpanjaka no ilazany ny tenany ity ve mpanjaka trarantitra ianao kapomafy izy avy renany amin'ny pilato faritany manko ity tsy hitako mihitsy zay eloko tokony hahafaty ity lehilahy ity ako izy ho fahaiziko kely aloha ty avy eo alefako tsy maintsy mandefa olombeloko anankiray ho anay ianao amin'izao pasika izao alefaso ho anay barabasy fa vonoy le io zay alefaso ho anay barabasy Oroy izy! Zay! Oroy izy! Yanao! Yanao! Kapo izy! Tsy misy ratsy nataony anie! Libérez! Livre! Livre-teu! Assurez-le! Miamour! Efa miteny formaté! Diovin-dreo hoe izy eo, sa ahoana? Tsangan! Tsangan! Ianao io! Iza ny anaranao? Tsy mbola vanikireny iny tompo. Avia ty! mamela azy raha eo fa tsy fatany akory zay ataony namonjy olo-kafa izy kaoko amonjy ny tenany vonjeo ny tenanao raha ianao ny mesia zany miaraha amin'ny azo fijaliana aneo famantarany iray zahay
Inona dika ny soratra io? Ity mpanjaka ny Jiosy. Raha Jesosy mpanjaka, nahoana izy nataony an'izao? Tsy haiko. Jonathan, heverinao ve fa Famicine? Raha io atolotro eo aminao ny fanahiko. Efa nanomana fasana amin'ny mpampianatra ka mba haka mifaty ny atompoko. Azonao entina izy. Azafady tompoko, hanotrona ny faton'ny tomponay izahay. Anampy anareo fa ingana ary efa manakaiky ny sabata. Tsy mino hoe mbola hitan'i Jesosy indray isika. Aoka aloha, tsy taditinareo ve le teny naverimberin' Jesosy iny foana? Inona? Tadidiko. Hoy izy hoe amin'ny andro fahatelo dia ho velona indray izy. Nahoana no ato amin'ny maty no tadiavanareo mivelona? Tsy eto izy fa efa nitsangana. Tsarovy izay nolazaina anareo. Fony izy mbola tany Galilia. Ny zanak'olona dia tsy maintsy atolotry ny mpanota ka ombona amin'ny aso fijaliana nefa hitsangana amin'ny andro fahatelo. Efa vakodia ny vato. Nifitra izahay. Kanjo moa ny faton'ny tompo efa tsy tao intsony. Ary roa lany niseho taminay. Anjely mamiratra toy ny masoandro ka nilaza hoe nahoana ianareo no mitady ny velona aty amin'ny maty? Marina e. Minoa anay. Minoa anay. Hitanay reo, ndeha jereo raha tsy mino. Foana ny fasana, tsy tao ny tompontsika. Petera tokony hinanay ianao.
efa nitsangana tokoa ny tompo ary efa niseho tamin'ny simona tsy nalalazy zahay raha teny an-dalana fa izy namaky ny mofo vao fantatray tany amosy mahagaga raha tonga tany izy fiadanana ho anareo nahoana no mitebiteby ary nahoana no misalasala ao amponareo zaho ny tanako sy ny tongotro ary jereo fa izao ihany ty ka sy io dia ho fantatrareo ny matoto tsy manana lofo amatorana tahaka ny ananako izao izao ilay nambarako taminareo tany aloha fony aho teo aminareo fa izay rehetra voasoratra ny amiko ao amin'ny lalàna sy ny boky mpaminany ary ny salamo dia tsy maintsy ho to izao ny voasoratra ao ny mesia tsy maintsy hijaly fa hitsangana velona amin'ny andro fahatelo ary amin'ny anarany dia tsy maintsy ho toriana amin'ny firenendrehetra ny fibebahana sy famelan-keloka mitomboka eto Jerosalema tamin'ny Kaleba niteny tamiko voalohany hoe Jesosy zanak'Andriamanitra dia tsy nino aho nefa hitako avy eo fagakany lehibe nataony ary nieno azy nampianatra ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra aho hitako koa ireo fampijaliana mafy natao tamin'i Jesosy nokapohiny izy nofantsiana teo amin'ny azo fijaliana dia maty hitako ireo olona nampidina ny fatiny ary nitondra azy tsy nieritreritra mihitsy aho fa mbola hitan'i Jesosy kanto zava-magaga no niseho tanteran'Andriamanitra ny teniny nilaza izy fanangana an'i Jesosy amin'ny maty ary Andriamanitra ny teny tamintsika fa raha mino isika fa zanan'i Jesosy ary mato antsika izy dia ho velona miaraka aminy isika ho mandrakizay ary faly aho satria izany tiako atao izao zay ary tena tantara lehibe sady marina na raha anao nahita tamin'ny Kaleba, Joely, Natana sy Benjamina teo iza tokoa moa Jesosy hitanao sy renao teo aho fa nanaiky fa Jesosy dia zanak'Andriamanitra ary nangataka azy mba hiditra ato am-poko afaka manaiky azy koa ianao izao tianao ve Jesosy mila mifadisoanao izao mety io ianao hoe tsy mbola azoko tsara na aleoko aloha hiresaka amin'ny dada sy neny na tsy mbola vonina aho izao na mety io ianao hoe eny mangataka an'i Jesosy mba hiditra ato am-poko izao tiako izy mba hamelà noho ny fadisoako rehetra dia ny zavatra ratsy no eritreretiko no teneniko na nataoko afaka miteny aminy koa ianao fa teo ho velona mandrakizay miaraka aminy raha manaiky azy ary ianao dia afaka miresaka tsotra amin'Andriamanitra na mivavaka toy izao Andriamanitra mino aho fa Jesosy dia zanakao misaotra satria maty teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy noho ny zavatra ratsy no eritreretiko sy ny teneniko ary nataoko mamela ny fahadisoako rehetra mangataka anao Jesosy mba hiaraka amiko foana ianao ampio aho mba ho tonga arak'izay tianao misaotra satria mamaly vavaka ianao teanao izany vavaka izany ve ianao raha eny ary ny valiteninao ndao hiariritsaka amin'Andriamanitra hivavaka miadana dia azonao verina izay teny ho lazaiko Andriamanitra mino aho fa Jesosy dia zanakao misaotra satria maty teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy noho ny ratsy rehetra no eritreretiko sy no teneniko ary nataoko mamela ny fahadisoako rehetra Jesosy midira ato am-poko ary miarah amiko foana ampio aho mba ho tonga arak'izay tianao misaotra satria mamaly vavaka ianao amen matokary ny teny milaza fa tianao izy mamelanao izy ary miaraka aminao foana raha manao izany vavaka izany ianao dia tsara koa raha lasanao dada neny dadabe bebe na ny hafa zava-dehibe sy vaovao izao manomboka eo amin'ny fiainanao
namana vaovao ny miaraka aminao Jesosy sy ny rainy. Ireto zavatra efatra nampianao fantatra ny ray sy ho tia azy. Fakio isan'andro ny teny dia ny baiboly zany. Be dia be ny fampanantenan'Andriamanitra ho anao. Miresah amin'Andriamanitra, lazao azy ny zavatra rehetra n'aiza n'aiza misy anao amin'ny fotoana rehetra. Lazao amin'ny hafa Jesosy namanao. Ataovy izay arahanao amin'ny olona malala sy tia azy. Tena tianay ny nanambara taminao ny tantara marina momba ny Jesosy. Izao dia anjaranao indray dia ana lazao koa ny namanao.